Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Fahanakina tandry mampafotsy an'ireo zao satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircit votre peau. En fait, allô Tonifiante. 1, 2, 3, 4. Dynamique Malte, bien-être et vitalité. 3000 arrières. Sanifère, le meilleur. Tiara, nisy ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Charbon manolotra anao ny logité. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miaraba tompoko ary tonga soa indray atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ka misy faharoa ny volana Mai ary manasanao izahay sy saraka aminay hatramin'ny farany reto ny lohatenitsika. Hivoaka amin'ny herinandro ny didy mampiatra ilay fisondrotan'ny karama farany ambany Oroety sy Ariary. Niakatra avokoa ny vidin'ny legioma eny an-tsena amin'izao fotoana izao raha ny tsikaritra tao ao. Tafiakatra enina ny miaramila namonyainy vokatry ny loza mpifamoivoizana nahazo ny fiarabe izay mitondra ireto miaramila ireto tany Manakara omaly voalohan'ny volana Mai. Efa hita manangasanga eny an-tsena avokoa amin'izao fotoana ireo akanjo mafana fitondra amin'ny andro ririny. Nanomboka niverina amin'ilony kosa ny fampianarana ny anivon'ny anjerimanontolo araky ny fanambarana izay nataon'ny CSS. Niafara tamin'ny herisetra ny fanamarihana ny voalohan'ny volana Mai na dia natokana ho fetin'ny asa tao Paris omaly. Manatitra ny araba tompoko lasy tompoko vavy ary manasana am-panajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Anaty tapany faharoa no anarahantsika ny zanam-pandaharana tahaka ny hoaiza ny ianao ary eo ihany koa ny insolite izay arahantsika mijery eo avokoa fa zao aloha ndao anaraka ny actus ny la une. Araky ny fa namara tamin'ny toera dia tapaka nandritry ny fiaona ny filohan'ny Rajoelina sy nireo vondrony mpampiasa ny sindika ny mpiasa farany teo fa hiakatra 2 hetsy ariary ny karama farany ambany izay raisin'ireo mpiasa rehetra. Mijanona ho 370 tora isam-bolana kosa nefa ny ora iasana fa tsy mitombo raha ny anao jery-totika ny voasoritra ao anatin'ny fehezan-dalàna mifeny asa Pierre-Dina Razafindramanana sy Kasambola manana tamin'ity androany ity. Raha ny vaovao voarehatrany dia amin'iny herinandro iny no vinavinaina hivoaka ny didy mampiatra izany ary isy ihany koa ny fanaraha-maso atao aorian'izay. Rahantsika ary ny fanadihadiana. Miatra manomboka izao fa 2 hetsy ariary ny karama farany ambany raisin'ireo mpiasa rehetra raha toka voalo arivo sy enina sy 2 hetsy ariary izany teo aloha. Ny fehezan-dalàna mifeny asa nivoaka ny taona 4 ao amin'ny andininy fa 570 kosa no mametraka fa 370 raha isam-bolana ny fitambaran'ny ora iasan'ny mpiasa iray. Izany hoe 70 ora eo isan-kerinandro. Tsy netsika izany na dia nahita mpiakarany mandina ny 720 isan-jato aza ny karama farany ambany. Raha ohatra zany ka misy olana anankiray miasa any amina toeram-piasana anankiray ka efa mihoatra n'io 2 hetsy ariary io ny karamany dia tsy miakatra intsony mazava ho azy satria efa mihoatra n'ilay karama farany ambany voafetran'ny fanjakana. Ho an'ireo olona miperinasa zany raha ohatra mbola tsy feno 2 hetsy ariary ny karamany dia hiakatra izy manomboka amin'ity volana Mai 2019 ity. Araka izany dia tsy miakatra ny karama hafa ankoatra ny karama ambany ny 2 hetsy ariary. Izy kosa ny fanaraha-maso ataon'ireo tompon'andraikitra amin'ity volana ity raha araka ny fanazavana. Hiatra avy hatrany ny sazy ho
ho an'ireo orinasa minitsy manaraka izany. Dia tsy maintsy anatanteraka fisafona marobe amin'ny akapobe na mpiantso ny orinasa maromaro reny izahay eto anaramaso an'izay fampiakaran'izay satria tsy maintsy hoterena satria izay nefa lazain'ny lalàna tsy maintsy ampiakarina zany no karamandreo izay mbola tsy feno roetsy ariary dia isy fanaramaso goavana be zany ho ataon'ny inspecteur du travail manerana ny nosy manomboka amin'ny fivoan'io décret io. Amin'iny herinandro iny no vinavinaina ivoaka ny didim-panjakana mampiatra avy hatrany ny fiakarany karamio raha araka ny fanazavany taleparitry ny fitsiriana ny asa hatrany. Izay no kesika an'iny fa raha toka niakatra sy ny karama izay amin'ny ambandrindra roa hetsy ariary inona kosa ny fiantraikan'izay eo amin'ny faefamividy mandra-piandry izany dia nahita mpisondrotana ny vidina legioma eny an-tsena. Antony maro no voalaza fa nahatonga izany raha araiky ny nambaran'ireo mpivarotra tamin'ny andro lalaina Andriamasy Doda Rajarinjato androany ny fampihenana ny legioma vidiana sy hohanina no vahaolana hitan'ireo mpanjifa raha nitafatafa tamin'ny andro lalaina Andriamasy Doda Rajarinjato hatrany. Naiky avokoa ndreo ireo mpanjifa sendranay fa tena niakatra ny vidina legioma eto amintsika tao ao. Nisy mihitsy ireo nitanisa amin'ny fiakarana tsapana. Miakatra kely aloha ny vidina legioma. Ohatra hoe ny ovy zao 500 dia aloha dia sao izy 700 dia 2 ohatra ny kilôny ovy. Le andavanandro fa ny tsena androany aloha tsy fantatra. Tena izay mihitsy vidy fa tena miakatra mihitsy. Tena lafo mihitsy. Toy zao nday kitapo mitony teo 3,000 ena 7,000 vidananay indray ray gony. Zao 7 alina vao mahazo. Miakatra be mihitsy. Ny tongolo zao le tongolo lay amin'ny kapoaka reny lasa 3,000 ny kapoaka le boribory kely reny. Ny hatramin'izay nisy 700 2,000 dia zao lasa 3,000. Ny harikavera zany tena miakatra. Ohatrany ahoana ny vidiny taloha dia ohatrany zao? Taloha zao 5,000 6,000 zay fa 700 2,000. Zay ndo nakamy antombo ao 700 androany. Na dia efa vita aza mifidy? Tamin'ny taorina feotoary zao dia 100 nakamy ny harikavera tarô. Miakatra ihany izy. Tokony fotoana vidiana zao tena lafo izy amin'izao. Ohatrany zao vidiana mata? Io zao 20,000 zany ny ray amin'ity. Ny vidianana io 50 arakaraka le habe. Hita eny amin'ny ihany koa ireo legioma amidy eny an-tsena. Antomaro ny voalazan'ireo mpivarotra ho natonga izany. Fa raha fihezina dia miditra vanim-potoana indrindra isika, vanim-potoana izay tsy fisiany vokatra. Voatabia zany zao tena niakatra ary tsara ampatarina ho an'ilay mpanjifa satria izy zany be dépense mamboly azy. Mila traite be dia kamo le tatsa zany mamboly anazy dia aleon'le tatsana no fambolena hafa fa zay navita sy nazoto ihany. Dia io zany zao mandeha raisina 350 zao ny kesika an'io. Dia mandra-pahatonga ty zany tafiditra 325 375. Dia amidy 20,000 ny kilôny fa io zany eto hoe vadiny entana fa tsisy tombarotra ho anay mpanjifa ety sisy. Eo amin'le resaka vetlolika sy ny lalana aloha dia tena hitako navoary. Satria lalana ratsy tsy misy kame tafakatra mihitsy aloha amin'izao. Vetlany kame miakatra. Fa misy moa nareo maka le? Eo an'osy be maka fa ny avy an'osy be makana faritra dia. Na miakatra aza ny vidina legioma tena nambara ireo mpanjifa fa tsy maintsy mividy mba hohanina na atao fanafody. Tombona antsika eto Madagasikara hatreto ny fanjifana vokatra natoraly tsy misy simika. Lafim-baovao hafa kosa indray nanao fanambarana ny hiady amin'ny tsy maty manota ny fitondram-panjakana ka ny ministry ny fitsarana no nampahafantatra izany. Maro tokoa no mialokaloka anaty asa-panjakana anaovana fandikan-dalàna ametraka paikady sy andin-dalàna manamora ny fomba fanenjerana ireo parlementaire manomboka izao ny ministera isoroana izany. Firiadoara sy Dolphe Rakotoniaina no mitondra ny antsipirim-baovao. Tafiditra ny fametrahana tany-tan-dalàna tetika asan'ny ministera ny fitsarana hanamora ny fomba fanenjehan'ireo parlementaire. Anisan'ny sakana tsy nahafahana manenjika solombavam-bahoaka na loholona ny fisian'ilay immunité parlementaire na ny zo tsy azo enjehana mandritra ny fepitoana iasany.
zo izay voafaritry ny lalam-panorenana. Efa mihevitra lalàna hanamora ny dingana entina manenjika ireo mpandika lalàna ny ministera tsy fanafoanana ny zo tsy ahafahana manenjika na ilay immunité parlementaire akory nefa izany fa fanamorana fotsiny ihany hoy Randrana Solojaka ministra ny fitsarana. Heverina araka izany fa tsy maintsy hisy ny fanitsiana ny andinina ao amin'ny lalam-panorenana manoloana izay fanampahan-kevitra izay mety ho vita ao anatin'ny fanovana izay ho atao tsy ho ela izany andinin-dalàna izany. Mitoetrany kosa ny fanadiovana sy ny ady amin'ny kolikoly eo amin'ny sehatrasan'ny fitsarana ho apetraka tsy ho ela eny anivon'ny rafi-pitsarana ny caméra de surveillance ho avaozana ihany koa ny fomba fiasa tahaka ny fisivanana ireo mivezivezy eny amin'ny toeram-piasana amin'ny alalan'ny fitaovana elektrônika. Lavavao hafa ihany koa mikasika ny fiaraharam-pirenena nivoaka tamin'ny lohatenin'ny gazety mpiseho isan'andro iray ny fametram-pialan'ny talehan'ny kabinetra nivon'ny fiadidinan'ny Repoblika Stéphanie Delmotte. Avotrin'ny gazety ny mety sy mety sy fifanarahana eo amin'ny fomba fijery ka antony mety mitarika ilay fametram-pialana. Manambara hatrany nefa io gazety io fa milavin'ny filohan'ny Repoblika izany fametram-pialana izany. Tsy mbola nisy fanambarana ofisialy nivoaka kosa taorin'izay. Tsikaritra kosa fanandiso izany vaovao izany ireo page Facebook sy compte maromaro manohana ny fitondrana. Izay aloha ny vaovao natolotra tamin'iny la uniny manaraka eo hatrany ny lafim-baovao hafa toy ny trangam-piarahamonina ny vaovao ara-tsosialy sy ara-toekarena ihany koa manasanao izay anaraka ireto dokam-barotra ireto amin'ny verineo afaka fotoana fohy. Toy ny logité taorian'ny ireny dokam-barotra ireny ary trangam-piarahamonina fiarabe nitondra miaramila no niara-ny loza mifamoivoizana tany Manakara omaly alarobia voalohan'ny volana Mai. Tafakatra eny ny miaramila namoneny vokatra izay loza mpiarakodia izay misy avaly kosa ireo naratra ary voatery anaraka fitsaboana ty Antananarivo. Misy amin'izy ireo no tapatongotra sy voamafy tao amin'ny azon-damosina tsy mbola voafaritra kosa treto ny antony tonga ny loza mpifamoivoizana ary isy ny fanadiadiana momzany aorian'ny fandraisana antanana ireo niarambonina sy naratra vokatra izay loza mpifamoivoizana izay horantsika ny fanadiadiana. Andeha hitodotoy hiverina ny Manakara no niarandoza ny fiarabe amin'ny BNGRC mitondra ireo miaramila avy nanatanteraka fambolekazo. Tsy mbola fantatra treto ny antony loza. Nambaran'ny loharany vaovao any an-toerana fa mahitsy ny lalana saingy nivadika tany amin'ny ankavian-dalana ilay camion teo ambala mahitsy Voromailala komuna Ambahatra azo amin'ny lalam-pirenena faharoa ambin'ny folo iny. Voalaza fa miaramila 430 no tao anatin'ilay fiarabe. Tafakatra 4 kosa treto ny namony ainy ka ny 3 maty teo eo vokatra ilay loza mpiarakodia. Ampolony mahery kosa ireo naratra ka misy ny tapatongotra ary ao ny vomafy any amin'ny azon-damosiny. Ankoatra ireo manaraka fitsabonana amin'ny hopitalin'ny Manakara, misy valo ny marary voaterina lefa taty Antananarivo ka notaterina tamin'ny alalan'ny fiara sy ny fiaramanidina. Marary roa hafa ihany koa no fantatra fa tokony alefa ny Fianarantsoa androany mba hanao fitsaboana. Nandritra ny resaka Antarobia nanamafy ny zandary any Manakara fa tsy maintsy roso amin'ny fanadiadiana mba halalana marina izay antony nahatonga ilay lozam-piarakodia namoizana miaramila. Saingy mbola ifantohana aloha zao ny fandraisana an-tanana ireo maratra sy ny fikarakarana ny razana. Isan'izany ny fampodiana ireo razana any amin'ny tandrazana satria misy amin'ireo miaramila namony ainy no avy any Befotaka na ihany koa Toliara. Izay trangam-piarahamonina izay hatrany lehilahy iray no voatery nentina faingana teny amin'ny hopitaly io atoandro io rehefa nahitana tsatokantsy teo amin'ny tratrany. Teny mamamba ivato no misy ony ny tranga ary araky ny fanazavana avy amin'ireo nanatry maso dia ny famaly tamin'ny vadiny ilay lehilahy ary nanatsatokantsy ny tenany.
fa lafimavao hafa kosa indray ny farana omaly ny fanarahana arakasa tamin'ny ministera ny serasera sy ireo ECD miisa 4 mianadahy niarany fandroana no nitranga teny mahitsy ny farany volana martsa lasa teo nandritry ny asa tana maro andiany voalohany. Nitondra fanazavana mikasika izany syndikan'ireo mpiasa avy ao anivony ministera ny serasera nandritry ny fanamariana ny fetiny asa teny Ambojatovo omaly ireo mpiasa miaran'ny fandroana izay marina fanampiakatra ny raharaha teny anivony filankevim-panjakana fanatetena. Nitsahatra tanteraka tamin'ny asa nanomboka omaly ireo mpiasa 4 mianadahy eo anivony RNM sy TVM ary mpiasa hafa avy ao amin'ny ministera ny serasera rehefa avy naharay ny taratasy fampahafantarana ny fandroana azy ireo tamin'ny 13 ny volana avril lasa teo. Nampangaina faobe ho nandray zava-pisotro mahamamo nandritra ny ora fiasana sy tsy nanaja lehibe izy ireo raha iverenana ny antony tia notiny soniavin'ny tale jeneraly ny ORTM notendrena taoriany 1 martsa ity. Zareo reo tamin'ny 9 maraina ny ala teo amin'ny biblioteka nasionala dia tsy nody raha tsy tamin'ny 3 arivo. Vokatr'izay zavatra izay dia nandeha nitady sakafo ry zareo tany amin'ny toerana anankiray fisakafoanana izay nilazain'ireo mpitondra fa hoe bara le izy. Rehefa nandeha niditra tao reo dia nisy efa nisy directeur atao miaraka amin'ny olona vitsivitsy niaraka taminy teo dia fanatsafa fananiany teo moa ry zareo dia avy eo izy le andriamatoa directeur DSI hoe andao tsika andeha fa isy polisy ho avy ny ekipa ny DSI andao daholo fa misy polisy ho avy eo. Inona tokotrany 10 minitra tao aoriana ny rano zareo tao tonga ramatoa ministra miaraka amin'ny secrétaire général sy ny ekipany tonga dia nakasary an'ilay olona tratra tao anatin'ilay toerana reo hoe bara. Tsy nandeha tamin'araka ny teneny zareo hoe lazainy fa mamo ireo olona ireo nisotro toka tao amin'ny bara nefa ny misy bevoka tsy sotro toka mihitsy. Taoriany fangatana fanazavana sy fiona tamin'ny ministra sy ny secrétaire général ny ministera ny serasera izay tsy nahitam-baliny ireo mpiasa voakasiky ny fandroahana rehefa nampiakatra ny raharay ny anivon'ny filankevim-panjakana izy ireo. Ho an'ny sendika izay nanararoatra nanazava ny tranga omaly nandritra ny fankalazana ny fety ny asa teny Ambojatovo tsy aradrary ny antony fandroahana sy ny dingana narana tamin'izany. Tsy ny alalohan'ny fotoana ireo olona ireo tonga ara-potoana namita ny asany tsara nefa dia fandroahana ny setrin'izay no le hoe sakafo tao amin'ny toeram-pisakafoanana io izay lazaina fa hoe bara. Dia nanamarina ny DG ny communication moa zany dia nanindry fa lazainy fa tamin'ny izay mikasika an'iny fa raha nantaniana kosa aloha ny teo anivon'ny ministera ny serasera dia nanambaratry ny secrétaire général fa miandry ampitoniana ny fampandayanana ny raharaha eny amin'ny fitsarana na eny amin'ny filankevim-panjakana ilay conseil d'état. Lafim-bavao hafa kosa indray ary sy andro vitsy izay no tsapa ho nidina ny maripana indrindra ny teto Andrenivohitra. Fotoana mampitady akanjo mafana ny maro sady mampiroborobo ihany koa ny fivarotana akanjo mafana ihany koa izany ny tetiny tsena ny Mahamasina ary tamin'ity androan'ity Andrialain'Andriamasy Doda Rahajarinjato ary niresadresaka tamin'ireo mpivarotra sy ireo mpividy izay sendra azy ireo. Vao nitsidika avy eto Anosy dia efa tazana ho niova endrika ny tsena Mahamasina. Raha akanjo manifinify no niranty sy namidy teny teo aloha dia niova karazana akanjo mafana izany. Varotra ohatra akanjo manify zay taloha dia mivadika blouson amin'izao andro ririnina izao. Ny antony izay? Satria ny andro efa manomboka mangatsiaka, efa manomboka ny ririnina. Le antony izany hitanao fa mila manaraka an'ilay saison zany le amin'ilay fivarotana an'ilay friperie. Dia raha mafana dia polo, t-shirt dia mangatsiaka dia akanjo ba blouson. Ozy ianao teo hoe miankina amin'ny saison dia miankina amin'izay koa ve le lamaody hoe izay akanjo ba hita tonga dia alaina amin'ny friperie dia. Tsisy le izy fa mba mila mijery an'le tana le mba hoe tiatin'olona le mihajahaja le mba kilasy le mba misarika an'le mason'olona fa tsy dia hoe rehefa akanjo ba dia alaina foana fa misafidy entana. Mitobaka ihany koa ireo satroka ba sy satroka mafana mazava ho azy fa nanaraka toetrandro ihany koa ireo mpivarotra izany hoe nanova entana namidy raha vanta amin'ny vao namiry firy ny andro.
nanomboka tamin'ny vina moa zany maly premier nanomboka tamin'ny farany volana somary namiry firy iny ny andro hoe 4 arivo daholo a inona ny anton'izay ka somary niova kely le toetrandro teto amintsika teto nanomboka tamin'ny ngambany talata iny raha tsy diso somary nanomboka namiry firy kely nanomboka maraina parivan'ny andro dia tsy maintsy nanova entana kely aloha 4 arivo daholo e dia ahoana ny fandeha ny entana tsena amin'izao tamin'ny maly aloha zany izy nohatrany hoe satria maly koa tsy dia fiasana ohatrany hoe mba nietsetsena kely le olona ota ao anatin'ny somary mbola nangatsiatsika ihany koa le andro atreto aloha dia mbola azo amaro mora vidy na reo kanjo mafana isan-karazany na reo satroka mafana tsy maintsy hiakatra miandalana nefa izany raha araka ny fizotry ny fivarotana teto amintsika hatrizay ie miakatra ny vidin'entana rehefa manomboka ny ririnina otrany izao amin'izao izao 125 100 000 dia rehefa amin'izay izy tongotrany rehefa ririnina izy ohatr'izay mividiny fa rehefa ohatra hoe tsy ririnina ny andro dia moramora vidiny ohatra hoe 50 35 ohatr'izay reo zao amin'izao izy aloha mbola azo lazaina hoe mora ihany mbola mitombana 90 mandeha 75 fa rehefa tena mangatsiaka izy 125 100 000 nefa fandeha an-tsena amin'izao aloha zany ohatra ny tsy dia tena hoe mamela izy vitavita fety koa dia tsy dia tena fa rehefa kaikikaiky fety iny izy ny tena mamela akaikikaiky 26 pentecôty efa mivonona amin'izany ireo mpiantsena sendranay androany satria amin'izy ireo dia tsy misy afa-tsy ny fanaovana mafana ihany no fiatrehana ny ririnina fa hitako hoe dia rehefa miditra ny ririnina efa manomboka mangatsiaka inona zany no omaninao hiatrehana ny ririnina ny akanjo mafana aloha zao tena omanina hiatrehana ririnina zany manomana vola betsabetsaka ihany satria tena ohatrany angatsika be ny andro dia tena mety mamirifiry be ny atsika amin'ity dia mety ho lafolafo dolo ny akanjo mafana tsy ety mitsena mamasina ihany fa mandeha nireo tsena eto andrenivohitra toy ny tsena andravoangy rehefa larobi tsena ambodin'ny sotro rehefa sabotsy ary botika maro dia efa mitobaka ireo akanjo mafana isan-karazany avy fa homariana rahampitso 3 Mey ny andro maneran-tany ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety samy manana ny heviny momba izay fahalalana izay ny mpanao gazety nanaiky ny resaka tamin'ny narisoro joravaka sy misy razafinjatovo androany ao no milaza fa zava-dehibe ny fahaizan'ny mpanao gazety mandanjalanja ny teny ampiasaina amin'ny fampitam-baovao misy ihany koa nefa no mijoro vavolombelona fa efa niara ny herisetra sy ny sakatsakana nandritry ny fanatanterana izay asa fanaovana gazety izay mitatitra amintsika izany vaovao izany ity fanadiadiana manaraka ity miankina amin'ny vanim-potoana sy ny mpitondra ny firenena iray ny fahalalany asa fanaovana gazety raha ny fomba fijery ny Daniel Randremaro mpanao gazety ny RNM manoloana ny fivoaran'ny fiarahamonina amin'izao fotoana kosa etaeta ny ahaizan'ny mpanao gazety mandanjalanja ny teny ampiasaina ao anatin'ny fampahalalam-baovao na dia eo azy izay fahalalany asa fanaovana gazety izay raha ny tsaroko raha ny fahalalana teo amin'ny asa fanaovana gazety tamin'ny président professeur Zafy Albert ary zay le fahalalana eo amin'ny asa fanaovana gazety zay ny anisany nanosika ny nampialaingana teo amin'ny fitondrana ny professeur Zafy Albert efatra amin'ny 30 taona ny katroana teo amin'ny sehatry ny fanaovana gazety Daniel Randremaro teto nitondrany fanazavana manokana ny mahasamihafa ny ainao manjery mpanjakana amin'ny ainao manjery tsy miankina ho an'ny média public dia manana ny atao hoe fandaharanasany na ny programme de l'état zany eo amin'ny fampandrosoana izy ary iny foana novoizy ny ainao manjery mpanjakana satria zay ny politique générale de l'état dia zay ny mahasamihafa azy ny any amin'ny tsy miankina sy ny miankina amin'ny fanjakana pakasary ho an'ny gazety Antsoratra koa sy Mamy Rael mahatsapa izy fa hatramin'ny ny Facebook lasa toy ny mpanao gazety daholo ny olona rehetra saingy mamafisiny fa misy hatrany ny fomba fiasa mampiavaka ny mpanao gazety matianina mitamin'ireo mpamoaka sary sy mampita vaovao amin'ny tambazotra sosialy isan'izany ny fanaovana recoupement zany hoe fanamarinana izay vaovao avoaka ndraindray koa moa misy lasa hoe fomba fitena azy ohatrany hoe lasa manao auto censure ho azy ny mpanao gazety satria sao dia be dia amin'ity sao dia zao
dia akoatr'izay moa vao mainka raha vao miankina amin'le tompona asa fanaovan-gazety le satria raha vao mpanao politika ohatra le tompon'le orinasa dia lasa tadiroana ho any nefa tsy tokony anao an'izay rehefa hoe asa fanaovan-gazety fa zavatra zay misy zay zavatra normal ny tokony atao ny fahalalahana ho an'ny asa fanaovan-gazety azo lazaina hoe malalaka nefa azo lazaina hoe tery. Folo taona ny lomanosana tao anatin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety izao Imam Rael, maro ny sedra niatra taminy, isan'izany ny herisetra sy ny famerana ny fahalalahany noho ny sarina lainy. Hitan'ny olona nakasary dia efa voankazy tanana tamin'izany dikan'izany ao anatin'le hoe famehezana fantatra le olona hoe mpanao gazety fa ao anatin'le hoe tsy tia mivoaka le izy dia sakanana ianao. Nisy fotoana nanao fampirantiana ny raharaha tamin'ny taona 2024 ireny nisy voahelingelina koa dia nasain'ny foanana le fampirantiana amiko izany mbola misy sakasakana ao anatiny. Anana fotoana ny olony fomba fahitana izay fahalalahana izay indrindra ny mpanao gazety eto amintsika Rampitso mandritra ny diabe sy ireo hetsika hafa toy ny ady-hevitra isan-karazany anamariana ny telone androeran-tany ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety. Raha ho an'i Madagasikara aloha dia tsy niova ny ankapobeny ny filaharan'ny Madagasikara eo amin'izay sehatry ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety izay raha ny tatitry ny Reporters sans frontières tamin'ny taona 2024 ity eo amin'ny laharana fa 450 amin'ireo firenena miisa 20 no misy any Madagasikara tsy niova raha hoarina tamin'ny herintaona ambany hoe zananao amin'ny mangivangina izany filaharan'ny Reporters sans frontières izay fahalalan'ny asa fanaovan-gazety izay dia tsara mampafantatra ohatra fa i Chine dia manodidina ao amin'ny laharana fa 770 izany hoe 177 amin'ireo firenena 20 no misy azy ny voalohany amin'izany nefa ny aloha dia i Norvège izay manana saranisa ambony. Norvège, Finlande, Suède no anisany malalaka indrindra eo amin'izay asa fanaovan-gazety izay. Fa eo lafiny fampianarana ambony indray kosa ny eo amin'ny CSS moa izany niverina fampianarana teny amin'ny von'ny université mpanjakana tamin'ity androany ity. Zarazara nefa ny hevitrireo mpianatra eny Ankatso amin'izao fotoana izao mahakasika izany nanamafy kosa ny sekretera jeneraly ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra fa tsisy fanaramaso atao amin'ireo mpampianatra tokony alalany andraiky ny tsirairay amin'ny fanonerana ireo fotoana lany na tapaka ny fampianarana fanampy vaovao hoentiny Jasiel Njarafeny sy Aina Rahona. Averina milony ny fampianarana eny amin'ny université Mpanjakana Antananarivo. Saika nahitana izay avokoa ireo fakulté teny Ankatso androany. Hoenjehina kosa ireo fotoana lany tsy nampianarana araka ny nambarany filohan'ny CSS mitondra fanazavana ny tompona andraikitra androany. Ny récupération ny ora izay tokony novitaina zany dia miankina tanteraka amin'ny mpampianatra tsirairay aloha voalohany dia ny lalam-piofanana misy azy sy ny toeram-pianarana misy azy. Ireo zany no mandrindran'izay arakaraka izay toromarika azo ny avy amin'ny lehibe ny isan'ambaratongany. Ny fanaraha-maso aloha tsy misy satria ny atao hoe syndicat moa zany dia malalaka tanteraka ny mpikambana ao aminy arakaraka izay eritreretiny amin'ny tanany asany. Ka ny CSS dia tsy manara-maso ny mpampianatra miverina na tsy miverina mampianatra tompoko. Raha tsy ahivina nandrindry ny fitoerinandro izay ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra mivondrona ao amin'ny CSS no nanapa-kevitra hanapaka ny fampianarana. Manantena filaminana ireo mpianatra sendranay androany. Efa miverina miloniny tsara aloha ny fampianarana efa nianatra izay androany. Efa be dia be mpianatra niditra nianatra any izao. Efa mandeha normal aloha izany ny cours hatreto. Ohatran'ny hoe hitako milamimaina aloha ny fandehan'ny cours hatreto fa mbola tsy fantatro hoe misy fiamora ve ny examen sa hoe mbola sa hoe rotoroto be mbola tsy fantatry. Fitakiana ny anatsarana ny kalitao fampianarana sy ny zomy mpampianatra tamin'ny fitondram-panjakana no nampitokona ireo mpampianatra sy mpikaroka mivondrona ao amin'ny CSS. Efa vita sonia fifanarana famahana ireo olana ireo ary andrasana ny fanatanterahana izany. Fa lavavao, 'Vao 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 '
mikarakara tolotra manokana ny édition le lauréat ho fitsinjovana ireo mpianatra izay hiatrika ny fanadina-mpanjakana misy araka izany ny fialambidy 10,000 isanjato atsan'izy ireo ho an'ny book le lauréat du CEPE du BEPC ary ny le lauréat du bac fialambidy izay marina fa ho hita mandritry ny foire du livre eny amin'ny esplanade Antaninarenina hatramin'ny sabotsy 4 May ho avy izao fanadihadiana. Efa fotoana famerenana izao ho an'ireo ankizy hiatrika ny fanadinana ka misy ny tolotra miavaka miaraka amin'ny édition le lauréat. Ny édition le lauréat izay tarihan'ny Ratsimaholy Francine dia ahitanao ireo boky ety amin'ny classe primaire rehetra ary koa ahitanao ny sujet type d'examen, le lauréat du CEPE, le lauréat du BEPC, le lauréat du bac, série A, série C, série D. Manaraka sy mafy ny fandaram-pianarana 2024 ary tena ilain'ny mpianatra mandritra ny révision, ny sujet type d'examen avec corrigé, sy toute matière, ny le lauréat. Betsaka ireo efa nahita fahombiazana taminy. Amidy eny amin'ny Fohibeny, eny amin'ny collège le lauréat Andronono be, ao amin'ny tsena Loharano eo Andohan'Analakely akaiky ny Arebus, manerana ireo librairie rehetra manerana Nosy, ary amidy eo amin'ny librairie le lauréat eo amin'ny Talarariasy n'Analakely ireo boky ireo. Fa ho hitantsika mandritra ny foire du livre ny 20 aprily hatramin'ny 4 May ihany koa tsy ankiato eo amin'ny esplanade Antaninarenina ary manao fianambidy 10,000 isanjato ny boky le lauréat du CEPE, du BEPC, du bac. Kararao tiary ny 20 aprily hatramin'ny 4 May tsy ankiato ny fianambidy 10,000 isanjato eo amin'ny esplanade Antaninarenina mandritra ny foire du livre ny sujet type d'examen le lauréat izay manampy betsaka anao. Compensony le lauréat fa mahasoanao tokoa. Contact 032 04 023 23 na ny 034 31 389 20 032 04 023 23 na ny 034 31 389 20. Izany mikasika an'iny fa nivelany kosa Myanmar vaika hatrany ny fihetsiketsehana ao Venezuela. Samy nanatanteraka fidinana an-dalambe avokoa androany na ny avy amin'ny mpanohitra tariny Juan Guaido na ny pomba ny filoha Nicolas Maduro ao Venezuela. Vokatry ny fifandonana tamin'ireo mpitandro filaminana dia vehivavy iray 17 taona no namoiny ary tsy latsaky ny 47 ankoatr'ireo no naratra. Ny antso ireo mponina anatanteraka fitokonana faobe androany lehibe ny mpanohitra Juan Guaido. Mitoetrany koa ny fihetsiketsehana ka tanjona kendrena ny anesorana ny filoha Nicolas Maduro. Ho an'ny omaly manokana dia marobe ireo mponina teto Caracas no nidina an-dalambe saingy tsy araky ny nantenay ny Guaido izay mitony tena ho filoha mpisolo-toerany. Na izany aza nefa na irvaika ny fifandonana teo amin'ireo mpitandro filaminana sy ny mpanao fihetsiketsehana. Vehivavy iray 17 taona no fantatra fa namoiny ainy vokatry ny tifitra teo amin'ny lohany ary tsy latsaky ny 47 ireo naratra. Mpanao fihetsiketsehana ny sarotava ihany koa ankoatr'io no ny fanehitra mivantana tamin'ireo miaramila tamin'ny alalan'ny bomba mandaja-dranomaso teto amin'ny foibe anabakabaky ny miaramila teto Carlota izay nambaran'ny Juan Guaido fa vondrona miaramila maro no manohana azy eto. Tetsekilan'izay dia vorilana ihany koa ireo pomba ny filoha ao an-toerana ireo antsoina hoe pro Maduro. Nikabarina nylohan'ireo vahoaka pombazy ny filoha Nicolas Maduro ary nambarana andritra izany fa hogadraina avokoa ireo mpamadika sy ireo mpanonga-mpanjakana. Ilay fanonga-mpanjakana no kasaina tanterahina omaly iny dia baiko avy amin'ny Maison Blanche ary eto dia saiko ny milaza fa John Bolton no ambadika izany. Miama irvaika hatrany araka izany fihetsiketsehana eto Venezuela. Tahaka izay koa ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, mianjandrony tady eo amin'ny Moscou sy Washington izay mifampiapanga manoloana ny tsy fahaiza-mitantana ao an-toerany. Chine kosa miantso amin'ny fifampiresahana. Ao Frantsa kosa indray ny afara tamin'ny herisetra ny fanamariana ny voalohan'ny volana May natokana ho fetin'ny asa tao Paris omaly sy nisy araka izany ireo olona no samborona samy mifanameloka ireo syndikalista sy ny fikambanana samihafa ary ny gouvernement tamin'ny manoloana izay tranga izay fanatiatina. Nomeloiny ireo syndikalista honaka ny andro fankalazana ny fetin'ny asa omaly ireo mpitandro filaminana sy ny gouvernement frantsay. Ny ministry ny atany ao an-toerana kosa tetsy andanina nameloka ireo olona mpanimba sy mpanakorontana izay mitondra ho isan'ny gilets jaunes.
maro arak'izany fanontaniana mipetraka ao an-tsain'ny frantsay manoloana ny tranga omaly tao Paris. Araky ny tatitra dia maro ireo magazay no simba hatramin'ireo izay nikatona azy. Olona mahery ny 300 mahery no ny tanana ponja vonjomaika omaly arivo. Tranga tena nanamarika ny omaly ny nahitana ireo mpanao fihetsiketsehana ny rohatra tao amin'ny Pitié Salpêtrière misy ny sampana vonjitaitra ny hôpitaly. Tsy maintsy niditra an-tsehatra noho izany ireo mpitandro filaminany, indrindra nanoloana ny fihetsika ireo olona izay saika amony vavady nyity sampana famelomanaina tao amin'ity toerana ity. Vokatra izany dia olona 30 no nosamborina ary mbola no tanana hatramin'izao. Mpitandro filaminana iray no naratra mafy voto amin'ny lohany izay tsy maintsy nosaboina tao amin'ity hôpitaly ity ihany. Tonga nijery izany tany an-toerana moa ny ministry ny atany frantsay Christophe Castaner ary nilaza fa ireo vondron'olona atao hoe black box no tompon'antoka tamin'ny nitranga omaly iny. Nateo azy intranga tao Paris omaly iny nisy hatrany fanamariana ny andro voalohan'ny volana Mey nataon'ireo syndicat sy fikambanana samihafa manerana ny Frantsa. Nahatratra teo amin'ny filarana 270 izany izay nahavory olona mahery ny 3 hetsy raha nitatitra hatrany. Resaka avy any ivelany reny narahinao reny aorian'ny dokam-barotra no anarahantsika ny tapany faharoa. Mialohan'izay dia handeha hampatsahivina aloha ireo izay nisongadina tao anatin'iny tapany voalohany iny. Fantatra fa ivoaka amin'ny herinandro ny didy mampihatra ilay fisondrotan'ny karama farany ambany ho 2 hetsy ariary antsahivina aminao fa mijanona ho hôtely no amin'ny 70 amin'ny 100 ora ny ora fiasana amin'izany fotoana izany. Sy nareo izany dia tsikatra ihany koa fa niakatra koa ny vidin'ny legioma eny an-tsena amin'izao fotoana izao eo amin'ny tranga ara-piaramonina dia tafiakatra en'ireo miaramila namony ainy vokatry ny loza famovizana nahazo ny fiarabe iray nitondra ireo miaramila tany Manakara omaly voalohan'ny volana Mey tamin'izany. Ireny no narahantsika tao anatin'ny actus ny alaina ireto avy kosa no zanam-pandarana ny andry anao ao anatin'ny tapany faharoan'ny logité amin'izao takariva izao. Ankoatry ny fampisehoana izay arahana amin'ny tarika maleo amin'ny alado avy izao dia hoentina aminao tao anatin'ny aizany koa ny tetikasan'ny consulat-ny Espagne eto Madagasikara dia ny herinandro ny flamencos. Ao anatin'ny oyanao kosa indray sakafo italiana izay mety fantatra ireo izay sendra ny fandraisam-peon'ny logité no nanontaniana azy ireo. Ao anatin'ny hafakely lay antitra iray izay nanorana zanatsoavaly tany Frantsa tany no entina amintsika ao anatin'ny hafakely satria dia niakatra fitsarana mihitsy ity raharaha ity. Dia isento vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra ireto isika dia miverina eto indray aorian'izay.